Alahady voalohany amin'ny volana septambra ary alahady voalohany ihany koa andro voalohany amin'ny volana septambra dia miarahaba antsika nahatratra ny volana septambra momba antsika mandrakariva ny tompo ahafahantsika mihoatra indray ny volana oktobra sy ny volana marobe izay mbola atolotry ny tompo ho antsika ho ampitomboana mandrakariva amintsika ny ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy ny Jesosy Kristy tompontsika. Anio dia volana vaovao araka izay voalaza teo lohahevitra vaovao indray no banjintsika dia ny iza malala miorina amin'ny finoana ny mpino. Miorina amin'ny finoana tokoa ve mpino? Raha avy nanamasina ny tena ny mpino. Lohahevitra tamin'ny volana lasa teo dia hoe manamasina ny tena ny mpino. Rehefa masina ve mpino dia manana finoana ve mpino dia miorina amin'ny finoana ve mpino dia inona ny toetra hanana ny mpino rehefa miorina amin'ny finoana ny mpino miorina amin'inona ny finoana ny mpino rehefa manana finoana izy ary mahasedra ny fiainana ve ny mpino amin'izay finoana izay dia andao ary ho jerentsika hoe inona marina ny finosiny ity finoana ity sy ny manodidina anazy satria isika zao tonga eto ametraka fanontaniana amintsika inona no antony ahatongavantsika eto, inona ny fototry ny fahatongavantsika eto. Mety hoe alahady ve mba hisangatsangana kely eny amin'ny plateau ve sa hoe ngezangeza le fiangonanao dia mba handeha hoany aloha sady mandefa ventilateur sa hoe hijerijery ny tapaka sy namana. Inona ny antom-biantsika eto amin'izao fotoana androany izao? Hiatsika amin'ny tompo indrindra fa manana finoana isika hiatsika ny tompo. Za mino fa raha antany azy zao hoe iza ny tsy mino fa tsisy anangatana. Zay zao dia efa finoana koa le ana hoe mino aho fa tsisy anangatanana eo. Ametraka amin'ny finoana hoe nareo sy tonga any ve tsy mino? Nga izy mare ny finoana tsy hita maso. Samy mifampijerentsika zao hoe ilay mitondra ny tenin'Andriamanitra an'io ve manana finoana. Dia fanontaniana amin'ny tsirairaintsika zany alohany amboako ny fotoana hoe manana finoana tokoa ve ianao ary inona no mahatonga no hanana finoana. Andao ary ataontsika eo ambany masoko eo ny baiboly Matthieu 5:17 faharoa. Amin'ny anaran'ny tompo ary Jesosy ny teny tamin'ilay kapiteny hoe mandeha ihany tongava aminao araky ny nononao. Dia salisitrana tamin'izay ora izay ilay ankizy lahy. Mandeha ihany ohatrany hoe baiko zany miteny ny tompo hoe mandeha ihany tamin'ilay kapiteny. Andao ary ho jerentsika ary hoe ny toetra tokony hanana ny kristianina. Inona ry havako malala ny toetra tokony hanana ny kristianina? Andao sokavantsika ny Samuela voalohany toko voalohany ka hatramin'ny toko voalohany 5:9 ka hatramin'ny 20. Ataontsika eo ambany masoko eo satria ao no jerentsika ny zavatra tokony hahafahantsika mampifotra ny fiangonantsika. Ihana ny resaka eto. Ihana raha mijerijery ao ambonimbony kely eo tsika dia vehivavy tsy niteraka izy ary malahelo fanahy izy ary mangahiahy amin'ny fiainany satria ny manodidina azy to niteraka avokoa to manana fifaliana satria mananjanaka manana farazy-demby manoloana anazy ny olona rehetra to mikorana miaraka amin'ny ankizy nefa ihana ry havako
dia tsy mbo nanana an'izay toy fahasoavana manokan'izay fa nalahelo izy. Rehefa nalahelo ihana dia nametraka amin'ny fiainany tamin'i Jehovah izy, ary matetika izy makany amin'ny tempoly. Rehefa tonga amin'ny tempoly izy dia mifady ihany ihany. Ao ambonimbony ao misy an'izany, rehefa manam-potoantsika dia afaka mijery an'izany mamaky miadana, fa iantsika eo amin'ny tokofasivy eo ny tantara izay mahakasika any ihany, arak'izay voalahatra ho vakian'androany. Vehivavy malahelo ihany ary makany amin'ny tempoly izy zany, mitady fankahirezana, mitady an'Andriamanitra izy amin'izany fahoriana mianjaty amin'izany. Inona nataony ihany? Mifady ihany izy ary tonga ao amin'i Jehovah izy, mametraka ny olana izay ao aminy. Mangataka tamin'i Jehovah izy. Jehovah mangataka aminao ary mba omeo zanaka fotorotoro sy mangorakora ka nandehana any tany. Tena hoe eo anoloan'ny Jehovah atao amin'ny tempoly nanaovany an'izany fangatahana izany. Rehefa nandeha ny fotoana dia nahazo anaka ihany, nohenon'i Jehovah ny fangatahany. Satria nahoana? Inona ny toetra tena nankafizan'i Jehovah tamin'io vehivavy io? Nanana an'izay fotorotoro izay azy mifady ihany, nampijaly tena. Tadio ry havana, Jesosy Kristy nandeha nitokana tany anefitra nivavaka. Ahoana raha navy tany Jesosy ihany izany? Ahoana ny avy tany ihany an'izany? Hoe mifady ihany na malahelo. Dia variana ny mpisorona, Eli mijery anazy, ary izay toetra izay indraindray mpisorona Eli dia mahita anazy satria mivavaka izy amin'ny fo. Tao amin'ny tempoly dia mivavaka ihany hoe tsy miteny mafy fa any am-po izy mivavaka, dia mahita anazy Eli dia hoe ary ianao ajanony amin'izay fimamonao divay io, fa lasa adala ianao. Dia ozy ihany hoe andray tsy adala ary Eli, tsy adala fa maninona ianao manao fitsarana. Ary zay toetra zay indraindray ananantsika mpino mitsara ivelany, mijery olona dia mitsara, ary lerangary ito mba hafahafa, ary ny fombafomba ny lerangary ito hafahafa. Le ramatohitsy, ilay tanora zatsy, ny finoana dia tsy hita maso any anatin'ny fony tsirairay avy. Mitsara Eli, fa maninona ianao no miteniteny? Mamindray zao anao nisotro divay dia ozy ihana hoe non, Eli tsia vehivavy malahelo ory fa avy kosa miresaka amin'i Jehovah. Fa zao koa ry havana, io Jehovah io Andriamanitra io vavatsika io, mahalala amin'ny fosiny vo, tsy mila miteny akory ianao any anatin'ny fonao any. Jehovah mangataka aminao any am-po, amin'ny fanetretena, amin'ny fampijaliana tena fifadinana izany ke izy amintsika. Tapakandro kely anankiray tsy mihinana, mety ho vita ihany, tonga amin'ny ariva, aiza ry neny aiza ry ankizy ny sakafo fanoana, tsy misy ato dada. Tsy matsindry tsy ozy ny fitenenantsika gasy. Mpanompon'Andriamanitra tsy mahazaka fahoriana. Toetra anankiray nangatahany Jehovah izany, ary nataony ihany. Ary inona ny vokany? Novaliany Jehovah nivavaka, nataony ihany. Tao anatin'ny fanetretena, tao anatin'ny fanoloran-tena, ary naharitra izy. Satria jereo ambony eo, aman-taona maro ihany tsy niteraka, fa niaritra tamin'ny fivavahana izy. Izay koa ry havako toetra anankiray mila ananantsika mpino, mila miorina amin'ny faharitantsika mpino. Toetra anankiray koa nananany antitra ihany dia tamin'ny fangatahana dia hoe raha mba hitsinjo Andriamanitra tsy azo vazivazina, ary tsy azonao terena raha ataoko hialatsiny amin'ny
fiteny frantsay hoe imposena. Tsy manaiky zany imposena zany mihitsy ny tompo. Tsy anjarantsika ny impose. An'Andriamanitra fa manana fotoana izy. Raha mba hitsinjosy izy. Mila mitalao. Mila manetsy tena. Mandady mihitsy. Nandady ihany. Raha ovakatsifatsika io teny io tena hoe tena ozy ny fitenenana amin'ny teny vahiny se plier en 4. Tsy haiko se plier en 8 na en 10 na 12 na tsy fantatro mety tsy hitatsony angamba fa tena foriporitra be fa nandady ihany. Dia novaliany Jehova ny fangatahany. Dia hoy izy ihana no miteny tamin'i Jehova no nangatahako an'izany. Fantatro izay noko ary fantatry ihana izay nony. Dia Jehova, tamin'i Jehova no nangatahany izany. Izay ny tantarany ihany ary voapetraka teo ilay toetra ny fadiany izy, ny vavaka nandahaka tsy nitsahatra, vonona ny anome tsara indrindra. Satria rehefa nahazo anaka ihana dia inona no nataony? Omeko anao izy io zanako. Tena fatratra izany. Isika ve amin'ny maha-kristianina antsika ve manana izay toetra izay hoe Andriamanitra Jesosy eo, anio dia mangataka aminao anetsy tena nandrovo damba nandady se plier en 20 mba omeo raha mba mitsinjo anay ianao Fa rehefa mahazo valim-bavaka ve tsika dia anao hoe omeko anao Jehova, omeko anao zay safidy ataoniko. Dia meny ihany natolony tamin'Andriamanitra ilay zany tsy ho alako ny volony ozy izy. Za aloha somary sola aloha. Fa raha dika zany hoe afoko anao io zazo io tsy hokotiako mihitsy. Volo élément anankiray amin'ny olombelona. Raha lany iny dia mitsimoka fa ihana dia ny teny mihitsy hoe tsy ho alako mihitsy ny volony zazo io fa atolotra anao. Zato isan-jato. Toetra anankiray koa zany mila hananan'ny kristianina raha ampiorina ny finoana izy. Andao ary irosikelintsika ao amin'ny Matio 5. Dia misy ny tantaran'ny kapiteny ao. Fa raha miakatra kely ao ambony eo tsika dia nisy ilay boka. Andao raisitsika aloha ilay boka Matio 5 dia miakatra kely ao ambony eo anao tamin'ny Matio ao alohan'ny 5 io. Ary nidina tany eritreretim-bohitra Jesosy tamin'io niaraka tamin'ny vahoaka marobe dia nisy boka nanantona anazy. No préciseny no mariany mihitsy mialatsiny. No mariany ilay vaky teny tao mihitsy hoe Jesosy niaraka tamin'ny vahoaka marobe. Dia teo ilay boka zany rehefa nare zany satria misy fitohizany zany tao amin'ny tantara io eno zany nanerana tany fa hoe misy an'izany Jesosy zany manasitrana. Na eno ilay boka ary fantatsika tsara izany boka zany tena alan'olona zany ary mitokana any anaty ala. Raha vao misy boka fotsiny dia efa manenjika ilay boka rohy ihany. Fa zao tsy nanaiky an'izay ilay boka fa nanantony izy ary tena nakeo anoloan'i Jesosy izy. Na dia nisy vahoaka marobe raha tonga teo. Inona nataony? Mety nisy tantara atao leladehany tao mety hoe iny boky io inona ny ataony io fa nanantony izy zany tena hoe tsy manaiky fa tsy maintsy ahitan'izany Jesosy zany andro tonga teo izy ary nandohalika sy nekohaka teo anatrihan'i Jesosy. Dia ny tena mahavariana io boky io ny teny tamin'i Jesosy hoe raha mety ianao dia mahay manadio ahy. Fa maninona io boka io nanantona an'i Jesosy? Fantany. Azay nahafantatra an'izay nono ilay boka na dia mino fa mbola tsy tena hoe niaraka tamin'i Jesosy izy. Fa dia tonga teo izy nanana finoana izy zany tao anatiny hoe misy an'izany Jesosy zany. Ary rehefa tonga izy nalany ny tahotra ary io ny tahotra ry olonosafo. Misy an'izay irzay ao anaty firana 700. Isika ve raha tratran'ny fahasairanana
raha misy menjady antsika any ohatrany tsy mampanahirana ohatrany tsosaza menatra menatra amin' Jesosy saka aleoko ihany mipiripirina aty an-trano aty, aleoko sitranony eny ny aretiko, aleoko mivavaka aty an-trano aty, mivavaka ihany aho. Avy eo rehefa mivavaka ihany tsy manao ohatry ny anatra amin'ny farany na meny tsara indrindra fa ametsiny indray hoe tena aizy Jesosy ela be loatra ianao hoe fa tonga avy tady avy Jesosy. Sanao Jesosy eo malahelo aho manana olana anao ohatran'ilay boka tsy mienatra mihitsy izy na dia boka azy, mety tsisy tanana izy tamin'izany, mety tsisy tongotra, mety nandady ary izy tamin'izany fa dia tonga satria fantany hoe ity misy olona anankiray afaka nasitrana anahy. Dia ino mety aho izy nasitrana anao, sitrana ilay boka. Avy eo izy Jesosy taminy ary ity toetra ity dia tena toetra ilaina amintsika piny mihitsy ampiorenina finoana. Mandehanao izy Jesosy aza miteniteny amin'izaniza dia mangana mankany amin'ny tempoly manao fanatitra. Indraindray ry havako nahazo fahasoavana fahasoavana ny tao atsimo, fiara raitra be, akanjo tsara be, zavatra mirantiranty tsara ny tsara rehetrarehetra, nahazo fahasoavana, nangataka tamin'i Jesosy dia nahazo. Fa inona alefa radio mihitsy angamba izay nahazo an'izao hoe izao moa misy ny tambatsotra Facebook, mialatsiny ahako ho antsika tia mampiasa Facebook, selfie kely aloha VVT selfie, salon selfie, apiripirimy ry havana fanomezana fahasoavana fantatry Jesosy ny mahasoanao, tsisy maharatsy akory so izy teny eo hoe nga ratsy ny mahazo fiara, nga ratsy no mahazo trano tsara, mahazo fanaka tsara, tsia fahasoavana tokoa zany. Fa Jesosy ny teny mandehana aza miteniteny na solomaso tsara tarehy ataoko rosorosy be izy na rosorosy be amin'izay hita tsara hoe ny solomaso ngarainy ange maintimainty taloha lasa rosorosy be couleur hafahafa. Misy olona tsy hita mihitsy tao anaty fotoana maro teny amin'ny fiarahamonina teny, teny amin'ny fivoriana teny, teny am-piangonana teny, mpanompon'Andriamanitra io nahazo fiara tsara tsisy maharatsy an'izany fa avy dahoana re izay hijery an'ity tonga fahasoavana tompoko ay ny tompo mitondra an'izany ny mpino koa dia mahalala mitondra ny fiainany raha misy fahasoavana. Ary ny toetra anankiray nangatahany tompo tan'ilay boka teto manova fanatitra ianao izy izy efa boka tsy manana naneriary ary sahirina satria enjeh amin'ny fiarahamonina angeza ny boky izany fa ozo ny tompo hoe mandehana aza miteniteny mahasoanao andran'io izao manovy ianao fanatitra, mankalesany amin'ny tempoly any amin'ny sorona atero ny fanatitra fa ankasitrahan'ny tompo ny fanatitra vokatry ny fo. Manaraka teo dia misy an'ny kapiteny, ny kapiteny ity raha tamin'izany ny kapiteny izany tena manana ny heriny izany raha ataontsika hoe amin'izao fotoana izao mety ministre ny intérieur na ministre ny police nationale ny kapiteny tamin'izany ary manana ny pouvoir sika izay, manana ny fahefany izany. Fa zao rehefa tonga Jesosy nanao fivoriana, namory niaraka tamin'ny mpianany dia vahoaka maro be dia tonga kapiteny moramora nanantona an' Jesosy. Ary rehefa nanantona an' Jesosy izy dia tsy niseho arak'ilay maha kapiteny azy iny
fa tonga ary niangavy tamin'ny tompo ary nitaraina hoe Jesosy eo marary ny ankizy lago any an-trano fa mitenena ihany fiangaviana nge zany e kapiteny zany tonga dia miteny hoe tena Jesosy tsy trano zanako mitenena ihany ozy izy dia inona ny zavatra miseho moa Jesosy hoe mandehana fa ho avy aho anasitrana anazy tsy nanaiky kapiteny fa mbola niteny ihany hoe tena tompo Jesosy eo tsy mienjika nidiranao ambany tafitranoko akory aho fa mino aho fa zany kapiteny zany a manana ny installation zany manana trano miraratra zany ary manana birao tsara tare zany afaka nanao izy a hoe atsovy zany Jesosy zany fa reko e ataovy mety makaty aminazy zany Jesosy zany fa marary ny ankizy lahako ao ampandrinao izy nefa nisy tsy nanao an'izay afaka anao fibaikona izy hoe raha miteny izy tao hoe manana miaramila manana olona be da be feheziko manana ankizy lahy ka raha irahako reo hoe mandeha any ianao ataovy ty dia ataony fa tsy nanao an'izany izy fa tonga teo anoloan'i Jesosy izy nitaraina tsy nitratrevatreva dia ozy Jesosy hoe mandehana tongava aminao zay ninonao dia sitrana tamin'izany ilay ankizy lahy tany an-trano toetra anankiray tena ankasitrahan'i Jesosy amintsika ary havako dia nitoetra manetry tena tsy miololona tsy mizaozao na dia nanana ny fahefany ary ny kapiteny dia tonga nitady an'i Jesosy ary anankiray toetra anankiray tena ilazako ary tena ankasitrahako an'ity kapiteny ity tsy ny tenany ange nitadiavy no saniny ary tsy nangataka ho azy izy hoe Jesosy eo tonga eto aminao mba omeo fahefana ihany fa tsy ampy anah nge ty kapiteny ity aleo ho généralina indray ahako na amiral fa tonga izy ary tena nitaraina mpanetretena hoe Jesosy eo samby ankizy lahako mitenena ihany raha manao izy trano koa dia manome baiko izy mitenena mba ho sitrana ny ankizy lahako toetra anankiray angatahan'i Jesosy amintsika ary havana dia ny fiarahana amin'ny zaka amin'ny namantsika amin'ny havantsika ary indrindra ny fitondranam-bavaka zava-dehibe zany ry havako raha misy ny fahasairanana amin'ny havana sy ny tapaka ao dia eto am-bavaka izy teneny eo akaikinao hoe eto am-bavaka izy nisy fomba ohatr' zany fomba mpivavahana manoatra zany fa ny antsika dia any apotsika tonga dia mahatsaro am-bavaka eto hoe misy rahalahy marary any Jesosy eo iteny aho satria na dia any lavitra ary olo eo minso manantena fa eny niteniko ianao ary anasitra anazy avetrany ianao zany rehetrarehetra zany afaka toetra tadiavin'ny tompo antsika raha tena hoe te hitoetra ka hanina filoantsika meny ny tompo ny vokatra ihany meny ny tompo ny vokatra ilay boka no meny ihany koa ilay kapiteny nitady izy niangavy ny tompo izy na netsy tena izy tadiavin'ny tsomontsika zany tompo amintsika zany toetra zany izay ny tapany voalohany ry havako mbola misy toetra maro akoatran'izay ampirenina ny finoana fa ho hitantsika amin'ny manaraka eo zay miorina amin'inona ary ny finoantsika rehefa zay ary ny toetra ilaina amintsika mba hananantsika finoana miorina amin'inona ary finoana ge foana ihany io raha tsy misy fototra iorenany misy amin'izao fotoan'izao moa ry havana maro ny zava-misy eo ny teknôlôjia eo ny fandrosoana isan-karazany nisy sonoa zay zany tantara kely ty tantaraiko amintsika dia tonga zany le mpitory
Toriteny amin'ny sinoa io dia hoe hitanao lala malala Jesosy ianao, satria atao an'izay zany le izay fomba tentsika amin'ny sinoa. Tsy malala Jesosy aho, fa aiza Jesosy? Zany Jesosy zany a tompo sy mpamonjy anay, Andriamanitra ivavahanay zany, ary zany no tena antom-pisinay amin'ity fiainana ity. Dia hoy izy sinoa, tsy malala Jesosy tenako, alefa aty sary Jesosy fa anambarako Jesosy ianao. Teo le rahalahy dia gaga hoe ary reto sinoa reto zany tena enjana, ary enjana mihitsy sinoa matoy izy tonga teo hoe eto aty ny sarin'izany Jesosy zany, na mitondra zavatra mahakasika an' Jesosy fa anambarako Jesosy ianao izy, tsy problème amiko mihitsy zany. Dia hitanao hoe tena fantatro Jesosy. Dia io zany tena mahavariana zany rehavako amin'ny fampirenam-pinoa ty, miorina amin'ina marina finoantsika. Andao hoe mijerentsika kely tsika kristiana zao tonga eto za zao mety hoe tonga eto satria alahady ny andro dia ohatrany tsisy atao dia aleo aloha miangona ihany aloha mba mety mifankahita amin'ny tapaka sy namana any tonga any am-piangonana any. Dia za rehefa any mba mahafinarinaritra anazy ao i tontontovy zao no mitendry ao, tena ho any miala tsiny manonona ny tontontovy, tena ho any satria rehefa tontontovy ny eo dia ohatran'ny mahafinaritra zany, ohatran'ny tena mahita an' Jesosy zany. Dia androany zao i papa zao no mametraka ny tsodrano ao, dia raha vao i papa koa mametraka ny tsodrano dia tena mandeha, tena manana tsodrano, tena ao tsara mihitsy ny tena fahasoavana sy nyvedana Jesosy ao anatiko. Misy koa nefa ny andeha hiangona fa ao amin'ny méthodiste any ivavaka, le trano tsara fa sady intégral koa ny climat ao, dia mangatsitsika tsara raha tsy amin'ny ilany azy tsy ohatrany tsy dia mety. Misy koa ny sasany andeha ho ary amin'ny evangelika fa any to ohatrany misy kilalaka be, mandidy be Jesosy, miteran' Jesosy, mandidy be ohatrany korana be, aim-panahy be, tsisy ohatran'izany, tena sambatsambatra mihitsy ny mandritsy ny le fitaom-pivavahana. Ny sasany moa dia hoe ary amin'ny alina fa ny sezany ny ohatrany misy éponge, tena alezy be mihitsy ny rehefa mipetraka ao amin'le éponge, satria ny ao amin'ny FKMA enjakenjana ihany le plastika io enjakenjana ohatrany tsy aleo aloha hijanona any ka aleo amin'ny manaraka makany. Ohatrany hoe zavatra ivelabelany ry afako, fitaovana, olona. Raha tsy pastera Rakotonena amin'ny toriteny tsy nohany fa i askety flavy io ohatrany tsara le toriteniny tamin'ny farany teo kosa aloha hoe voninahitra ho an'Andriamanitra fa nahazo haim-panahy mihitsy, velobelona ny fanahy tamin'ny toriteniny askety flavy. Dia raha tsy toreto ho avy eto zany askety flavy, raha tsy amin'ny herintaona avy dia tsy ho avy tsony isika. Tsy miempotsika raha vao tratran'izay dia ndao jerentsika ny ao amin'ny asan'ny apôstôly toko fahatelo amby folo, valo amby telopolo ny andrininy ka hatramin'ny fahasivy amby telopolo amin'ny anaran'i Jesosy. Asan'ny apôstôly toko fahatelo amby folo, valo amby telopolo ka hatramin'ny sivy amby telopolo. Ary ako fantatrareo ry alahy fa zany lehilahy zany no toriana amin'ny famelan-keloko aminareo, ary ao aminy no anamarinana ny rehetra mino. Ahoana izy? Anamarinana ny rehetra mino. Ho afaka amin'ny heloka rehetra izay tsy azo namarinina anareo tamin'ny andron'ny Mosesy. Zany hoe ny endrika ivelany zava-poana ihany. Ny toerana iangonana zava-poana ihany. Ary zao sy ny olona mitarika ety ny amonjy fananao rehefa tonga ny andro farany, tonga amin'ny fanadinana eo Jesosy andro farany, nametrahana ny manoloanan'i Jesosy ianao. Le dekona nitory ve? Na i pasteur, na le olona niteny zava-maneno ve? Na le seza tsara ve? Isy anontany ianao an'izany? Fia! Jesosy anontany eo, inona no nataonao? Niorina tamin'ny finoana ve ianao?
amin'ny anarany ihany no hanamarinana mino. Tsisy e. Aza mifotra amin'ny zavatra hita maso ianao. Raha tsy mivavaka ao zao raha koto dia anahirakirana ihany. Ohatrany tsy alezy ahako. Fitaovana ihany zany e. Za tsy miteny ratsy ny sezantsika. Mbola misy ara le taby be tsisy fekinany ireny. Any am-piangonana hafa. Fa feno fiangonana io. Tsy ratsy akory ny fivavahana miaraka amin'ny disy ny hira. Ny tompo ara ny teny hoe mandehana mandihy, mitory. Ampiasao ny fitaovana ny korana ny lokanga maro feo sy ny mozika ny hira. Fa mialohan'izay aloha mitoetra ve ilay finoana aminao ka raha vao io fiangonana io. Inona ny lesona nentinao tamin'ilay izy tamin'ny androm-piainanao, tamin'ny fiainanao nandritry ny herinandro? Any tsy ray mamaly an'izay. Misy koa ny olona mifototra amin'ilay za dia koa za pasteur, za efa manao adidiko. Inona indray moa zany no olako amin'izany fa za ho voavonjy. Ny fototra amin'inona nefa izay nataonao izay e. Tsy ratsy akory ny manao an'izany, apetrako ihany. Tsy ratsy akory ny manao an'izany. Fa ny fototra tamin'ny tenin'Andriamanitra ve nanaovanao an'izany? Indraindray mety sao dia anao ilay afo milolo. Ny afo milolo fantatrareo a? Rehefa ampiretina amin'ny afo milolo, mirehatra be. Ary mazava, tena mazava be, tena mazava fa mora lefy. Indraindray misy tantara kely tantaraiko amintsika ity. Tamin'ny andron'ny fanavaka vaham-bolokoditra ireny zany a. Dia tamin'izany moa zany samy manana ny toerany. Ny mainty sy ny fotsy. Tao amin'ny fiangonana anankiray. Tena miraratra, jiro be, seza tsara be. Izay jerenao mamirapiratra daholo dia ny toerana ny vavahan'ny fotsy hoditra zany io. Dia zao nisy mainty hoditra zany tery ivelany tery. Dia nangasy azy teo izy nijery. Dia avy ny lehilahy anankiray. Fa maninona ianao no mitomany anaka? Malahelo aho satria tsy mbo manana ohatran'ny reto olona reto ahako. Tsy manana akanjo tsara, tsy manana fa dia zao eny amin'ny Saint-Zalasy ozy ny raha nisy nanaraka ilay série ireny taloha ny misy ny asa fanalevozana na tantara any misy an'ny mainty hoditra. Dia ozy Jesosy taminy, kay Jesosy tia miresaka aminy ity. Za koa ara nge mbola tsy tao e. Nefa ireo zany mivavaka hony. Zany le olona tao amin'ilay fiangonana teo hoe za mbola tsy tao anaka. Mandehana, maherezy ianao, fa za mbola tsy niditra tao amin'ny fiangonana io. Raha tsika mijery ny ao amin'ny Matio 7:12. Matio 7:13. Ary nambarako an'ny marimarina hoe tsy mba fantatra akory ianareo hatr'izay miala amiko ianareo ry mpanao heloko. Iza ny tenenin' Jesosy tamin'io? Misy zany ireo mpanompon'Andriamanitra tonga dia hoe tonga ny tompona nadina hoe inona ny nataonareo dia hoe za nge tompo efa naminamy tamin'ny anaranao hoe ary efa namoaka démonie koa tamin'ny anaranao zahay ary efa nanao asa lehibe tamin'ny anaranao zahay. Dia ozy ny tompo tsy fantatra ianao, tsy fantatra akory ianao satria tsy tamin'ny tenin'Andriamanitra no nitondranao ny fiainanao. Ny tenin'Andriamanitra, inona moa zany tenin'Andriamanitra zany? Enokontsika isan'andro ny tenin'Andriamanitra. Fafantaniana ataoko amperako amintsika hoe mahentsika isan'andro a. Za zao efa eo amin'ny 50 taona eo. Fa inona ny taizan'ny ray aman-dreniko ana tamin'ny finoana kristianina?
voateraka dia natao batisa, avy eo nanolo tena nanao katekomène, isaorana ny tompo dia nanao diakona, dia zao iaraha mahitsy zao. Fa ahoana io tenin'Andriamanitra io ve? Enonao dia atao inonao io? Ankatoavinao ve io? Sa ohatra n'ilay hoe za diakona dia efa mahatoko tena fa za vovony, za pastera dia efa sura ozy efa sura tsia. Za lo olona dia efa ozy ny fitenenantsika miala tsiny ahako hoe poince tsia. Fa rehefa manana ny tenin'Andriamanitra ianao dia enonao ny tenin'Andriamanitra dia ankatoavy, atokiso ihany koa. Nahatoky ange ihany, nahatoky ilay boky, nahatoky ilay kapiteny mandehana mety ao anasitrany. Efa sitrany izy ihany fa mandehana. Lasa izy tsy nanao keskila, miala tsiny amin'ilay fomba fitenena. Tsy nanao kory hoe tena tompo tena sira amin'izany ve ianao? Tsia. Sitrany. Avy hatrany. Tsy fantatro ianareo izy ny tompo. Na dia nanao asa ary tao anatin'ny fiangonana. Izay no toetra dia ny fampiorenana ny finoana avy amintsika olombelona, ahisantsika misaitsaina inona ary no fitondran-tena tokony atao mba hahafahantsika hiteny hoe mijoro amin'ny finoantsika. Andao ary amaranantsika anazy dia hoe mahasedra olana fempino. Ny olona ny tena mifototra amin'ny finoana ry havana dia mahasedra olana. Raha mijerytsika ambonimbony kely ao nanao fanoharana ny tompo. Nisy lehilahy iray nanamboatra trano dia adala. Ndao ataoko hoe lehilahy adala. Raha manao trano izy mety tsy adala fa lehilahy tsy mijoro amin'ny hevitra tokony tsara amin'ny fijoroana amin'ny fanaovana zavatra sahala amin'izany. Nanao trano izy mirahalahy ireo. Le anankiray nanao trano teo ambony, iza mahalala tantara, vatolampy. Le anankiray nanao trano teo ambony fasika. Rehefa jerena ivelan'ilay trano tena mitovy tena hoe zany ka trano mitovy. Tonga ary ny rivotra mahery. Fio! Nianjera ilay trano anankiray. Ilay trano anankiray mbola mijoro hatramin'izao. Misy olona anankiroa ao am-piangonana. Samy manao didy jery zao tsika hoe ty olona ty be. Tonga ao isan-kalahady, samy manao didy, samy manao anjarako, samy manao rakitra. Tonga amin'ny fotoana rehetrarehetra. Hoe tena manam-potoana rehetra zanak'Andriamanitra rehetra, fa tsy manary kosa manao adidy hatramin'ny farany. Fa zao ny finoana tsara anasa. Ahoana? Foana. Ny finoana tsara anasa. Ary ny finoana fa madika amin'izay koa. Ny asa tsara ana finoana. Za tsy teny foana fa zava-poana. Tonga ireo olona ireo isan-kalahady nanao ny adidiny. Tonga ny andro farany. Za ange Jesosy eo. Nanao ny adidy koa isan'alahady. Teo hitanao teo foana ahy . Nefany tsy voaray. Satria tsy mifototra. Nanao fototra ve ianao dia eny ambony fasika. Tsisy olona nanao trano eny ambony fasika. Tsy mifototra tamin'ny finoana izy. Ndao iarahantsika mamaky ry havana ny ao amin'ny apokalipsy. Alo apokalipsy 7:1-10. Ho avy fainganao. Tany mafy izay anananao mba tsy hisy aka ny satroboninahitra ao. Jesosy no miteny amin'io. Ho avy aho izy. Tany mafy izay anananao. Inona ny anananao finoana dia izay ilay finoana mitoetra amin'ny tenin'Andriamanitra. Finoana mitoetra amin'ny fankatoavana. Finoana miteny amin'ny fienoana. Mino mankatoa. Mankatoa, mino. Finoana miteny amin'ny fahatokisana. Ary miaina
ny fiainanao andavanandro, ny finoana izay nananao, ny tenin'Andriamanitra izany. Ity Baiboly ity no fototry ny finoantsika. Ny voalaza ao dia tsy misy afa-tsy Andriamanitra ray, zanaka ary fanahy masina. Itelo izay ray. Izay tompirina amintsika isanandro isanandro. Raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azontsika sitraka amin'Andriamanitra. Jereo ny Hebreo 1:9. Raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azontsika sitraka amin'Andriamanitra. Inona ny tiany lazaina zany? Tsika any amin'ny toeram-piasantsika any, ny andavanandrom-piainantsika any. Eo ilay conscience professionnelle, fa ndraindraiky io mbo miady e. Mierim-pity amin'ny mpitantana hoe mba miezaka manao le asa dia vita soamantsara dia tonga ampiasa. Tena nafinahitra ianao, nety ny asanao mahereza amboarina mahakasika anao. Inona ny tianao lazaina an'izany? Afaka mahasedra hoe tonga aminao ny fahasoavana rehefa mipetraka aminao ny finoana. Tonga aminao ny fiarovana rehefa tonga aminao ny mipetraka aminao ny finoana. Ho sitrana ny aretinao rehefa mipetraka aminao ny finoana. Mangata dia omeny ianao. Fa zao ohatran'ilay voalaza teo indraindray matahotra ny anantona ny tompo. Ilay boka tsy matahotra, fa itsika mpahazo antsika kristianina ilay matahotra. Fa zao koa arak'ilay tenin'ny Toriteny tamin'ny herin'ny anio dia hoe ny devoly koa anga matahotra ny tompo matahotra ny Jesosy. Devoly anga nakafanahy Jesosy fantany hoe Jesosy Kristy no Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Fa na ny devoly tompoko ny matahotra. Fa raha miaraka amin'Andriamanitra ianao, tsy anana tahotra ianao, ka hijoro hoe ny teninao no hery sy apiako, entiko aresen'izao ratsy rehetrarehetra manodidina izao. Amakazo amaranako azy ry havana dia andao hoe hiaraka hitady andraitsika. Tadavy izy dia mbola hita. Mbola eo izy velona matso anio ary mandrakizay. Mbola eo. Mila mitady isika. Izay fanampitry ny toetra tokony ananantsika. Mitadiavana iray dia mbola hita izy. Faharoa, miantsoa azy. Toetra tokony ananantsika piny koa. Miantsoa. Antsoa Jesosy raha tojo ny fahasairana ianao. Za tena mampirisika anao ry havako hoe. Miantsoa azy dia mbola akaiky izy. Eo akaikinao foana izy mandrakariva. Manodidina anao fanahy masina rehefa antsoinao izy. Mitoetra amintsika nge fanahy masina amin'ny fotoana anolorantsika tena dia mirotsaka ao anatsika amin'ny fanahy masina. Antsika indraindray no misy mahalala an'izany. Kolokolo io fanahy masina mitoetra ao amintsika io. Inona no ataontsika hoe raha anao hoe zany hoe inona ny régime, inona ny sakafo, inona ny vitamine ahafahana mikolokolo ny fanahy masina mba hitoerantsika anatin'ny finoana. Tsy misy afa-tsy ny tenin'Andriamanitra dia ny Baiboly ihany ry havako. Fa zao tsy ady irery ianao. Tsy ady irery. Za tena resy lahatra ry havako malalo amin'ny tompo. Tsy ady irery ianao raha miaraka aminy. Tsy mandao anao zany ny tompo. Jesosy mpianany rehefa niondrana an-tsambo kely. Tantara anankiray ihany koa entiko hamarana anazy dia zao. Inona zava-niseho? Natory ireo apôstôly mpianatra. Natory ireo. Ary rehefa natory ireo dia mialatsika tsy natory ireo fa i Jesosy. Tola mbola atao anatin'ny fizahan-toetra nataon'i Jesosy an'ireo mpianany ihany io. Nanonja ary ny ranomasina. Ny korotana. Ny apôstôly. Natahotra. Nangovotra. Tena tonga loza tambo. Inona ty atao? Tsy fantany ve? Ary zay ilay fiorenana finoana hoe mila matoky hatramin'ny farany. Fa Jesosy angeny miaraka amin'ny ao. Jésus est au volant. Jesosy ny ao amin'ny familiana. Ho foazina ve Jesosy ahoana? Hitan'i Jesosy zany dia nitsangana izy.
Ary ny teny mitsahara, rivo-doza. Orambe, mitsahara, mitony, ny tony avy hatrany. Ny rivo-doza miaraka amin'i Jesosy. Ninonina rivo-doza? Tsy maintsy misy ange zany. Ninonina olana mejady aminao dia zao hoe atokisy fa Jesosy no amin'ny fitondrananao, ao amin'ny fiaranao, amin'ny familianao, ao amin'ny tokantranonao ao, eny andalana rehetrarehetra zay alehanao eny. Maro koa angery afaka malala naniry niainga maraina mody ariva ho tavaverina somatsara ohatrany fa zao nisy tsy tavaverina fa ianao ve mbo mangataka an' Jesosy hoe Jesosy eo 10 seconde zay manao an'izany tantano ahako ho tonga somatsara ny amin'izay toerana lehako ary ho tavaverina somatsara ity. Tsy ady irery ianao raha hiaraka aminy fa zao koa mifankazara. Toetra anankiray tsy voatonona tery ambony, mifankazara amin'ny tompo ianao dia hitanao fiadanana sy famindrapo no iainanao amin'ny fiainanao araka ny hita ao amin'ny salamo irahantsika mijery ny salamo 7:20 amaranantsika anazy ka hiteny ianao hoe entiko fiadanana sy famindrapo no anaraka ahy mandritra ny androm-piainako. Zany tompo miteny avy aminao ary menantsika androany koa fiadanana tsisy fiadanana, tsisy afa-tsy fiadanana sy famindrapo no anaraka ahy, no anaraka anao mandritry ny androm-piainantsika. Ka hiteny amin'izay iverina amin'ilay lohahevitra aho tery ambony hoe mandehana dia tongava araky ny nonao. Raha tonga tokoa ny tompo ry avako malala amin'ny tompo androany joro eo amin'ny tompo anao. Mahatoko 100 isan-jato ve ianao? Fa ho tonga aminao zay nampanantenanao ary zay nangataonao ary tenen'ny tompo aminao hoe mandehana dia ho tonga aminao zay nonao. Ary raha tsy nino zany ianao tsisy ho tonga aminao ange, tsisy ho tonga aminao raha tsy nino ianao fa Jesosy mpanasitrana, Jesosy mpanafaka, Jesosy manome lalam-pamonjena avy amin'ny Jesosy lalam-pamonjena ty noentinao amin'ny kisana ny vatanao, ny fanahinao, ny finonao ahafahanao mahita an'izany lalam-pamonjena atody Jesosy anao izany. Ho amintsika ihany anie ny fahasoavana ary toetra ambanitry ny fanahin'ny tompo mandraka hariva isika mandritsy ny androm-piainantsika. Amen.